Salamo faha-148. Aleloia! Miderà an'Andriamanitra, ry any an-danitra. Miderà Azy any ambony. Miderà Azy, ry anjeliny rehetra. Miderà Azy, ry miaramila rehetra. Miderà Azy, ry masoandro amam-bolana. Miderà Azy, ry kintana mazava rehetra. Miderà Azy, ry lanitra amin'ny lanitra, ary ianareo rano ambonin'ny lanitra. Aoka hidera ny anaran'Andriamanitra ireo, fa Izy no nandidy, dia ary ireo. Nampitoetra ireo ho mandrakizay doria Izy. Nomen-dalana ireo, ka tsy mba mihoatra. Miderà an'Andriamanitra ety an-tany, ianareo dragona sy ianareo rano lalina rehetra, ny afo sy ny havandra, ny oram-panala sy ny zavona, ny rivotra mahery izay mankatò ny teniny, ny tendrombohitra sy ny havoana rehetra, ny hazo fihinanam-boa sy ny sedera rehetra, ny bibidia sy ny biby fiompy rehetra, ny biby mandady na mikisaka ary ny voro-manidina, ny mpanjaka amin'ny tany sy ny vahoaka rehetra, ny mpanapaka sy ny mpitsara rehetra amin'ny tany, na ny zatovolahy na ny zatovovavy, na ny antitra na ny tanora, samia midera ny anaran'Andriamanitra avokoa, fa ny anarany ihany no misandratra. Ambonin'ny tany sy ny lanitra ny voninahiny, ary manandratra tandroka ho an'ny olony Izy, dia fiderana ho an'ny olony masina rehetra, eny, ho an'ny zanak'Israely, firenena akaiky Azy. Aleloia!